Je vois tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Longez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. La sardine miaraka tsara misakafotina rehetra. Sardine Atlantique, le goût de l'authentique. Université PEF, parcours études et formations. Département formation en ligne. Étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne. Université PEF, l'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Bivimix. Il a tout ce qu'il veut, il y a un peu plus loin de nous. Bivimix, c'est un sapi. Ramtad Zab, absolute matis, ma belle belle main, il y a un peu. Un peu plus loin, ça vous t'amène, il y a un peu. Gafalina trano hitondrako ny araba ho anao mpanaraka ny fampalam-baovao ny LGT amin'izao takariva ny zoma fa 26 ny volana janoary ataona 24 sy 25 izao manasanao mpanazana ihany koa anaraka ny fampalam-baovao hatramin'ny farany ireo lohatenim-baovao nisongadina ho any androany avy hatrany ary dimy ambin'ny folo taona androany ny alatsinainy mainty fandrobana aniseho tamin'ny 26 janoary sy 25 Iarany antsony izay sy fanambanana azo samborina ely arabe vahiny mpanao politika no sady filoha-lefitry ny fikambanana masikoro arivolahy noho ny fanampartahana vaovao mahakasika ny raharaha mpamangoky. Nahazo fampidirana mponja vonjomaika miisa roa indray mbola rajaonato ohatra ny fampiatsoana azy teny amin'ny paka ny ariva teo. Atoana manoloana ny fisamborana ireo tompon'andraikitra misahana ny doany ny Andranoram-Bohibao voatondro ny tondrana ilay lohan'ilay ankizivavy 14 taona no tapahana ireo mpitana fomban-drazana manerana ny anosy. Toy ny valim-pifidianana tany Comores no mafisy ny vokam-pifidianana ofisialy ny fahalaniny Azali Asomany. Ampany amin'ireo vaovao entina aminao amin'izao atakariva izao ireny ho tantsaina ireny fa andeha hirosontsika avy hatrany ary ireo atsipirim-baovao. Araka ny efa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia difeno 15 taona androany ny alatsinainy mainty fandrobahana niseho tamin'ny 26 janoary sy 25 15 taona teoriana ireny fitarihana vahoaka hidina an-dalambe niafara tamin'ny fandrobahana sy fandorana fananan'olona sy fananam-panjakana ireny voamaika ny emotra ny demokrasia hoy ny mpamakafaka ny fianam-pirenena sady mpahaihary Serge Zafimahova. Izany anefa no niadivana tamin'izany fotoana ny emotra tahaka izany ihany koa ny fahalalana miteny hitantaratra ihany koa izany eo amin'ny sehatry ny toekarena nambarany fa tsy mahay makalesona tamin'ny fahadisoana efa nisy tany aloha ny mpitondra ankehitriny tsy iza nefa fary zareo anytarotolona tamin'izany ihany no mamerina sy voamaika mampitombo ny adisoana noho izay nahilika tamin'izany fotoana izany fa nampanazavana mahakasika izay ary alatsinainy 26 janoary 25 15 taona katroka ny alatsinainy mainty rakotsetroka mainty ny renivohitra nidonaka ny afo tany amin'ireo orinasa ny mpitondra tamin'izany fotoana taorian'ny fandrobana fahobeniseho tsy afa-bela ihany koa ny fohiben'ireo hainao manjerim-panjakana sy ireo tranombarotra samihafa etsy bahoaka no tarihan'ireo mpitolona ny afara tamin'ny fandrobana sy fanimbana fanaranomina sy fananana iombonana sahala amin'ireo hainao manjery mpanjakana teny anosy. 15 taona izay no lasa kanefa toa mbola hita mirefarefa amin'ny tany ny demokrasia nitolomana tamin'izany hoy Serge Zafimahova mpandinika fiainam-pirenena sy mpahay toekarena. Mahazo lazaina hoe tamin'izay fotoana izay anisan'ny divana ny demokrasia dia hoe kianjan'ny demokrasia ny tarihim-boajotova anisan'ny divana koa fahalalana miteny ankehitriny miempotra ny demokrasia ary miempotra koa ny fahalalana miteny satria maro ankehitriny ataontsika hoe ireo zay tsy mitovy hevitra amin'ny fanjakana
dia gadraina amin'ny antony maro samihafa. Ny masilazaina zany hoe misy fiemorana raha amin'izay lafiny izay. Amin'ny lafina ray ekonomika koa nisy fiemorana. Ny olana lehibe hitako zany dia zao hoe tsy mahay makalesona tamin'ny lasa ny mpitondra. Tsy nakalesina izy tamin'ilay lasa nefa ny tena olana dia zao zareo ny nitarika an'ilay tolona nametraka an'ilay fotikevitra nitolomana 5 taona lasa. 5 taona tiariana averiny zareo ny fahatosoniny teo aloha ary averiny zareo mitombo kokoa no ilay fahatosonana izy tamin'izay fotoana izay. Raha raisintsika fotsiny ene ny sahala amin'ny volagasy ohatra, raha raisintsika fotsiny ohatra hoe fiakaran'ny vidim-piainana ohatra, dia amin'ny lafinary ekonomika koa vao maika koa zany ilay izy ny empotra. Izany hoe tokony mahay misintona an'ilay lesona zany ilay fitondram-panjakana fa ilay fitondrana amin'izao fotoana izao miziriziry a fa tsy maka lesina mihitsy ny tamin'ny taloha. Maro ireo teboka andrefesana izany fitotongan'ny fari-piainan'ny malagasy taorian'ireo fampietsena ny vahoaka 5 taona lasa ireny hoy hatrany ity mpamakafaka fiainam-pirenena ity. Ny anoanan'ny vahoaka malagasy no tokony hitandreman'ny fanjakana ankehitriny hoy ny fanazavany. Amin'iny a nahetsika ilay vahoaka natonga ilay fihetsiketsehana tamin'ny 25 sy 5/2. Izay zany ilay mahasamihafa azy. Fa amin'ity a mety le fahefan'ny vidin'ilay vahoaka mihitsy mahatonga an'ilay korotana. Ny leta amin'ny fahantrana zany niakatra be. Ary vao maika zany sahirana ilay vahoaka. Raha vao tsy mitandrana ilay fitondrana, tsy hoe ny mpanao politika na tonga an'ilay olona any amin'ny arabe fa ny fahantrana. Ary io resaka hoe ataontsika hoe force de l'ordre io, tsy mahafehna io rehefa tena mikorotana ny vahoaka e. Ataoko ity, ry zareo manary manafina tenue rehefa raikitra ny tena korotana. Io ny matoa izy mbola ataontsika hoe mirijariza tsara eny satria mbola tsy tena raikitra ny korotany. Fa tena raikitra ny korotana, tsisy force de l'ordre samy manao tenue zany mandehandehany amin'ny arabe. Ny tômôbila reo tsara ataon'zareo numéro civil. Zany nefa niainana teto foana e. Ka le izy ozy aho hoe tokony mamisintona an'la tantara lasitsika ahafahantsika manamboatra an'la Madagasikara. Ty ne firenena itambarana e, fa tsy hoe rehefa mitondra anao dia norery ny tompony. Isan'ny nanamasika ny taona 5/2 ihany koa ny datin'ny 7 febroary nitaritan'ireo mpitaritolona ny vahoaka hoeny Ambotsirohitra ka nisy hiana tifitra namoizana hain'olona maro. Mbola mipetraka ho baraingo 5 taona aty aoriana ny ao ambadika ireny rahara ireny. Toy ny toetra raha misy eto amin'ny firenena indray no entina amintsika amin'n'ireto vaovao manaraka ireto. Mitaratra ny sy fahavonoana ny fitondrana mpiatra ny fitsinjaram-pahefana eny fotony ny fahatarany ireo fanapaha-kevitra rehetra raisina eto amin'ny firenena hoy ny mpanolontsaina eo anivon'ny tanàna eo anivon'ny kômina Bemasoandro Tsimihandriamamitiana ampirofo mitohaka amin'ny tenda ny fahatarany ny fotoana tokony nangatany Premier Ministra ny hevitry ny HEC mahakasika ny ho avin'ny reoben'ny tanàna mpanolontsaina efa navita ny fepotom-piasany. Mampanay manokana ny antoko HEMADA ny kajikajy politika ao anatin'ireo fanapaha-kevitra izay misy tiaraka ny lalàna ireo mibaribary ankoatra izay ny tsy fahaleovantena ny seni amin'ny fikaragarana ny fifidianana ho hiatrany Ijimi Andriamamitiana. Efa tara loatra ny fangatahana hevitra nataon'ny governemanta tany amin'ny fitsarana avo mbany lalam-pandrenana. Saritsary ny sisany nandefasana taratasy mahakasika izany teny Ambohidahy ny 8/10 janoary lasa teo hoy ny mpanolontsaina ny kômina Bemasoandro Jimmy Andriamamitiana avy amin'ny antoko HEMADA satria efa fantatra mialoha fa tsy ho vita ara-potoana ny fifidianana munisipaly. 5/10 andro aty aoriana vao ambara fa mitatra ny fepotom-piasan'ireo ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina. Teboka maro no tsy mampitombona ity fanapahana ny vaoko omaly ity izay mitaratra ny tsy fisian'ny finiavana hanome lanja ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Ny tena nakazanay dia ny Prime Ministra dia io ihany. Kanefany a efa fantatry ny senia sy ny governemanta tamin'izany androny a fa tsy ho tanteraka zareo a ny volana novambra ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina. Dia tokony teo zareo zany a no efa nanontany a ny afian'ny HEC. Gaga nefa zay a fa tsy nisy izay fanontaniana ny afian'ny HEC zay a na ny famoahana koa décret ahafahana manoa ny asa. Izay ny eritreritra zany hoe mety misy paika politika ihany ny fanjakana satria io zany hoe
fa fizerenana fahadisoana io satria fa nanao an'io koa ny fanjakana tamin'ny nametrahana ny filoham-panjakana general la risara rafarimanana efa nisy ny fahatarana nametrahana azy tao amin'ny antemberandoha olona kanefa nefa nieritreritra amin'zareo melo ihany fa io a no atao filoham-panjakana mandritra amin'ny fempotoana tsy maio ny président de république zany tao anatiny fitaovam-pifidianana dia mbola namerina koa zany zava-doza ihany zavatra ohatr'izao satria any ariny ihany koa zany ny filoham-pirenena mety hoe tsy hanatanteraka fifidianana fa tonga dia hoe manontany ny vian'ny ACC fotsiny izy dia mamoaka ny ACC hoe tonga dia mihitatra ho azy ny fempotoana zay zany mety hanahirana nyty zavatra tya ka tsy tokony ho ataon'ny fitondram-panjakana ambanyzavatra zany ny fikarakarana ny fifidianana satria lasa miopify ao anatin'ny lalàna loatra tsika zany dia tokony tsy ho ataon'ny fanjakana tsony zany a ny zavatra toy izao hoe efa fantatra meloa io mantsy a voavoaka ny valim-pifidianana dia efa fantatra hoe amin'ny taona zao a amin'ny daty zao a no lany fempotoana ndreto ka tokony hikarakara fifidianana tsika satria lasa ao ataony ny ao ariana fahazaran-dratsy zany zao zavatra ankoatra io anefa dia voapirofo ny zava-mitranga rehetra amin'izao fotoana eo anivon'ny fahefanam-panatanteraka ihany koa fa tsy manana fahaleovantenany ary tsy manana teny farany amin'ny fikarakarana ny fifidianana ny seni ho ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia rafitra izay efa atri ny ela no nangatahan'izy ireo hofoanany dia akehitriny moa zany a zay sorana ny ACC satria imony article ny avia navoaka ny ACC a dia ny anoizany reo mpenitanana sy ny mpanolotsaina ny fempotoana iasany fa ny mampalahelo ao anatin'la izy a dia tsapa koa zany teo koa zany natsapana hoe tena tsy manana fahaleovantena maitsy la seny izy mikarakara ny fifidianana satria anjaran'zareo no mamola vola ny daty mpifidianana ary manolotra zany a ho an'ny gouvernementa kanefany a dia tsy nataony zay andraikin'izay dia hita mahintsy zany hoe mbola miandry ny fifanakalozan-kevitra eo amin'ny gouvernementa ny senia zay vao afaka manolotra sosikevitra kanefany a raha tena maliotena zany ny senia dia tokony tonga dia efa nanolotra sosikevitra avy atrany izy a hoe amin'izao ny daty vinavinaina anaovana ny fifidianana mazava ho azy moa zany a fa ho an'ny ka n'Antananarivo renivohitra sy ireo komina maromaro zay tsy misy be ny tanàna dia anendry BDS zany zareo eo an'la fanendrena BDS nefa zao a dia hitako fa manana olana zareo a satria raha ny article ny feny fitsinjaram-pahefana zany a dia tokony olom-panjakana no olona mpiasam-panjakana no tendrena ho BDS akehitriny nefa nzareo a maro ireo komina tsy ahitanyzareo a mpiasam-panjakana miasa ao amin'la komina dia miomandefa koa izy a volavolan-dalàna any amin'ny antemera pirenena io zay efa maro moa ireo debiteniteny manao hoe tsy araky ny lalàna io a satria tokony jodiniana ao anatina extraordinaira ny volavolan-dalàna amin'ny feny vonjom-bahoaka itsy raha fahefana amin'izao araka ny fanapahan'ny HCC moa dia misolo filohan'ny delegasiona manokana na PDS no mitantana ny komina iray tsy manana be ny tanàna noho ny antony voafaritry ny lalàna trangy izay mahazo an'Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana rehefa voatendry ho ministra Inaina Andriantsitohaina koa dia mampalahery satria raha amin'izao zany zao a dia manao ny fampandehanan-draharaha ny be ny tanàna lefitra voalohany kanefa ny tena tsy ara-dalàna zany satria roa ihany a no afahana mametraka ny mahatonga ny be ny tanàna lefitra afaka hiasa ao a dia na maty ny be ny tanàna na misy zavatra mety mampikahatra azy ohatra mety manao zavatra dia na hoe mirotsaka hovidiana ny be ny tanàna dia ny be ny tanàna lefitra fa raha ohatra n'izao kany zao zany a dia tsy manaraka ny lalàna mahintsy hoe ny be ny tanàna lany mandaha dia miakatra ho azy ny mpanolotsaina lefa ny be ny tanàna lefitra voalohany a zay tena tsy araky ny lalàna mahintsy hoa fa zay amony efa eo ho amin'ny mampanolotsaina ny kominy be mosandro anah manokana dia mametram-panontaniana hoe nanomboka tamin'la folo janoary a roapolo sy roa efatra amin'ny roapolo sy roa arivo nahalany ny fempitoam-pandehanan-draharaha mandra-pahatonga ny famohany ny asisehany iny avian' iny a manahoana zany ny acte de mariage teo tena ara-dalàna sy ara-panjakana hoe fanontaniana apetraka iah mony a satria décret ahoana satria fa misoram-panambadiana tsika dia mahatsapa tsara fa vakina ny lalàna zay afahana manatanteraka nylay fisoratam-panambadiana ka nanomboka tamin'ny fahafolo ny volana janoary ka mandraka kehitriny zany a dia nanahoana zany ilay fanambadiana natokantrano teo ka boraraka sy tsy fahaiza mitantana ireo no amitiana ny ashoe madany fomba fiasan'ny fitondrana andry rajoelina izay vao nomena fahefana indray ho any dimy taona manaraka
tondro marino efa mampiseho ny fanagejana ireo fahefana rehetra manomboka ny amin'ny fahefana akaikindrindra ny vahoaka dia ny any anivon'ny kômina izay tediavina ametrahany olona metimety amin'ny alalan'ity resaka PDICT hoy ny fanehokevitra. Manome tsiny sehatra iraisam-pirenena ihany koa izay lazaina ombienimbieny fa mpitandro fatratra ny demokrasia io antoko asiny olombelona sy ny ekôlôjia io noho ny fanahiniana mangina manoloana ny famingavingana ny fifidianana akaiky ny vahoaka indrindra sy ireo tetim-panoharana politika rehetra atao ambadika izany. Toy ny izay toeraram-pirenena izay hatrany ho avy amin'izay ve ny Prime Minister io no fantaniana isany mipetraka ankehitriny manoloana ny fampiatsoana fivoriana tsy ara-potoana hanomboka amin'io 25 Janoary io. Tsy vaovao ny Prime Minister fa ilay efa niezaka nitady fomba tsy hiona amin'ny antenimieram-pirenena nandritra ny heritaona mahery hoy ny solombavam-bahoaka Rabeniriana Mampy avy amin'ny vondrona parlementaira dimy amin'io fivoriana tsy ara-potoana ny loran'ny programa fanatanterana ny politika kapeny ny fanjakana tokony isy ny famelana ireo depute angataka fanazavana amin'ny antipiriny io PGE io. Fenoaja Ariana sy Rivonirina teka aloha no mitatra ny andinidin'izay vaovao izay amintsika. Ka ny alatsinainy 25 Janoary izao ny fivoriana tsy ara-potoana andreo antenimiera rotonta araka ny fiantsoana fivoriana nataon'ny governemanta ahafahany manolotra ny programa anatanterana ny PGE na ny politika ankapobeny ny fanjakana. Ho avy anitsaka ny lapan'ny antenimieram-pirenena amin'izay ve izany ny Prime Minister Ntsay Christian. Fanontaniana mipetraka io hoen'ny solombavam-bahoaka Mamy Rabeniriana dia raha malala fa efa io lehiben'ny governemanta io ihany ilay nanao ny fomba rehetra tsy hiaonana amin'ny solombavam-bahoaka nandritra ny heritaona farany nitondrany Andrajoelina teo aloha kanefa isan'ny voafatry ny lalàna ihany koa izany. Nanahy ihany hoe ho avy ilay Prime Minister sa tsy ho avy, satria tsy vaovao ilay Prime Minister fa le teo aloha ihany no miverina, kanefa ny raha nahita ny fiarahana ny asa taminy atao anatin'ny 350 volana farany nataon'ny governemanta na io lehibeny governemanta io mihitsy a izay tsy nyaonana tamin'ny antenimieram-pirenena nandritra n'izay heritaona mahery kely zay tahorinany ireny lay fitsipaham-pitokisana ireny. Ny antony moa izy ny mahalala azy fa zahay hita atao anivon'ny antenimieram-pirenena de ny andro foana nametraka tao anaty fandaharam-potoana ny fandraisana ny governemanta de nataon'zareo zay tsy ahatanteraka an'le izy a namoronana mission ny lazana n'izao zahatra rehetrarehetra zao a ary namoronana mihitsy ara ny savorivory teto anivon'ny antenimieram-pirenena tamin'izany fotoana zany mba natao antony tsy nahafahana nanatanteraka an'le fionana. De zay no nandrasanay satria le Prime Minister teo aloha zay nanana an'izay fitondrateny zay ihany a no lasa Prime Minister am'izao fotoana zao a tsy maintsy iaona amin'ny solombavam-bahoaka satria tsy afaka natanteraka ny asany mihitsy izy raha tsy voapetrany ety anivon'ny antenimieram-pirenena voatolony voazavany amin'ny antsipiriany ety ny fandarana asa hoentiny zay aloha hoe programme de mise en œuvre fandaranasa hoentiny hanatanterahana an'ilay PGE politique générale de l'état napetraky ny fitondram-panjakana hitondrana ny fampandrosoana n'ilay firenena. Fanontaniana faharoa mipetraka hoy izy ny mahakasika an'izay ho fizotran'io fivoriana tsy ara-potoana io. Tokony omena sehatra ametraka fanontaniana mahakasika ny PGE ny solombavam-bahoaka ankoatra ny politika kapobenin'ny fanjakana andrasan'ny vondrona parlementaira dimy manokana ny amerenan'ny governemanta eny amin'ny antenimiera ny tolo-dalàna tolotra izy ireo mahakasika ny lalàm-pifidianana. Mazava ho azy a efa ampoizina no hoe na dia fanontaniana ray aza mety tsy ho azo apetraka eo. Marina hoe tsy voatery hedikevitra le izy fa tokony hisany fahafahana mangataka fanazavana amin'ny antsipiriany tsy ady hevitra io a faharesen-dahatra zareo io vinandry zareo io fomba fiasandry zareo io fa ny eo amin'ny tokony ahafahana mangataka fanazavana amin'ny antsipiriany raha misy tsy mazava. Zay no andrasantsika hoe ho lasa forma fotsiny ve zany lay fionana
lasa boîte aux lettres fotsiny ve zany le tamin'ny antenimiram-pirenena mba ahafahan' zareo mandray an-tanana tanteraka ny fitantanana an'le firenena ray zay. Fa faharoa, tsy matsiarotsika fa izahay nametraka tolo-dalàna ho fanitsiana sy fitondrana fampanarahana ny toetr'andro ny lalàna amin'ny feny fifidianana tamin'ny fivoriana ara-potoana farany teo izay tsy nisy tohiny hatramin'izao, efeny ampelatanany gouvernementa ary efa azo lazaina hoe feno ilay fe-potoana ahafahan'ny gouvernementa maneho ny heviny ary mamerina n'ilay tolo-dalàna aty amin'ny antenimiram-pirenena mba hodiniana sy ankatoavana. Ny andro ny efa zay a zao fotoana tokony anararotana an'izany, to tsy ao anatin'ilay loha hevitra sy lahadinika tokony hodiniana le izy a ary mahagaga anay zany satria anisan'ny zavatra maika ange zany e. Zany angeno anisan'ny edikevitra tamin'ireny fifidianana filoham-pirenena teo ireny ary iroso amin'ny fifidianana hafa sika zao, tsy hoe fifidianana filoham-pirenena ihany, ho zava-dehibe eto amin'ny firenena ka asiana adihevitra. Araka ny fampahafantarana tao anatin'ny filankevitry ny ministra moa dia isan'ireo lahadinika atolotra hodinian'ny parlementaira amin'io ny mahakasika ny volavolandrinjaten-dalàna manova ny fehezan-dalàna famaizana mikasika an'izazy omena ny olona manao abibiana amin'ny fanolalana. Vaovao mahakasika ny ambola rajona kosa indray ity metina amintsika ity, niakatra teny anivon'ny paky indray ary nomena fitazomana mponja vonjimaika imbola rajona androany raharaha misa efatra no nianona azy hoe ny mpisolo vava raharaha iray an'ireo saingy izao hanozaraina ho maromaro izao indray hoe ny mpisolo vava tsy aivina fa famotsim-bola sy tsy fanaraha-dalàna teny anivon'ny faty tsiranana no anenjehana azy. Marina fa efa nahazo sazy famonjana 5 taona imbola rajonary amin'ny volana febroary izao no tokony ifarana ny sazany. Tato anatin'ny herinandro ny fanesy anefa indro niakatra teny amin'ny fampanoavana amin'ny fanenjehana vaovao indray ity ampandra raha ity laza ny mpisolo vava azy fa efa tsy voafeo anatin'ny resaka lalàna intsony ity raharaha ity ary nambarany tamin'ny olona arovana izany. Namaly moa imbola rajonary nampita afatra fa tena efa mihoatra ny mihoatra ary miendrika famonoana ankolaka no miantra aminy. Mifony izy raha nisy natafitohina araka ny afatra noentiny mpisolo vava azy tetsy amin'ny paka androany. AMD enimbola nanakiroa ndray a mbola rajona androany. Rehefa niakatra teny amin'ny pôlan'ny corruption a no enony ny mpitsara-panao famotorana mahakasika dosie anankiefatra. Le dosie anankiroa mpamandady depo azy ireo a dia tsinona fa le ilay raharaha efa nanagadrana azy 5 taona teo aloha iny ihany a no ataontsika hoe ny saratsarahana tamin'izany fotoana izany mba hisiana mandaty depo be da be, de tavela tao amin'ny birao an'le procureur tao le maty iny, de zao izany mivoaka indray de io indray izy fa manomboka. Fa raha ny tena marina de le raharaha efa voatsara ihany io mandeha io. Nisy antso aloha teo zany efa nampafantariko mpanao gazety teo a antso nampitainy tamiko miantefa any amin'ny filoham-pirenena sy ny mpiara-miasa aminy ny votoatin'izay antso izay de hoe efa tafahoatra ary tena hoe fiezahana hamono azy e ilay zavatra atao azy ankehitriny. 5 taona ozy izy ny saraka tamin'ny fianakaviako a tsy ny vadiko a ny zanako a ny ray aman-dreniko de ao izany manao antso amin'ny filoham-pirenena hoe raha ohatra ka nisy hevitra tsy nitovizana ara-pôlitika de ifonako zay mihitsy ile izy a ifonako raha misy hevitra tsy nitovizana ara-pôlitika fa manao antso ahako a amin'ny filoham-pirenena. Izay indray ary aloha ny tato anatin'ny tapany voalohany ato anatin'ny fampahalam-baovao ny LJT mialohany anarana ny tapany faharoa dia araka isendrika ely vetivety isika ato anatin'ny reto dokam-barotra vetivety reto. Soma
tsara ato anatin'ny fampalam-baovao indray isika ho tohizantsika tamin'ity vaovao mahakasika ny resaka fambolen-kazo natao androany ity ny fampalam-baovao nanavao ny fampanantenana tsy vitany efa tamin'ny fipotoam-piasany voalohany mahakasika ny tanamasoandro indray androany Andriamatoa Andry Rajoelina namafisiny fa mbola amboarina fa ho amboarina ho lasa tanàna vaovao mihitsy ny any an-toerana ka izay tanamasoandro izay no atao anarany ho afindra any avokoa ny ministera rehetra ary ananganana hôpitaly manara-penitra sy oniversite ary maso ivo ihany koa ny tanamasoandro mba hamora ny fahafana mivezivezy any dia hanokatra lalam-baovao mirefy 320 kilometatra mampifandray ny eto sy ny any atongavany tramway izany hoe isy an'izay fitaterana vaovao izay ihany koa izany manomboka izao raha ho tanteraka avokoa izany rehetra izany fanampanazavana ary nanome fampanantenana vaovao marobe mahakasika ny fananganana fotodrafitrasa iveriny fa hitondra fampandrosoana ho an'ny malagasy indray Andriamatoa Andry Rajoelina androany ireny arahana hita teto ireny anefa nivokatra fa tompon-daka aty afrika amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo i madagasikara izany hoe ny sosialim-bahoaka sy ny fijerena akaiky ny lafiny maha-olona mihitsy aloha ny tokony hifantohana mba hahafahan'ny vahoaka malagasy tsirairay miaina vao miroso amin'izany fananganana fotodrafitrasa izany ny fitondrana ny fampanantenana teo aloha raha teo mbola marobe no tsy vita ary azo lazaina ho tsy ny atsasa manilany akory raha hiverenana avokoa ny kabary nataon'Andriamatoa Andry Rajoelina milaza fa anangana na anamboatra ny zatsiza roa isan'izany ohatra ireo fotodrafitrasa iverina ho goavana toy ny flyover izay mbola tsy nikotihana mihitsy hatramin'izao ny teleferika mbola tsy vita tanteraka ny lalambe mikodana ny fananganana bulletin marobe sy tanàna vaovao ny fanamboaran-dalana any amin'ny lalam-pirenena izay mampijaro ny mponina indrindra amin'izao fotoam-pahavaratra izao izay tsy mbola nikotihana ny ankamaroany isan'izany ny RN13 ny fanafarana busy aman'arivony ampianana ny fitohanana eto andrenivohitra sy ny maro hafa efa ty amin'ny manda faharoa aty mbola manohy hatrany izany fampanantenana izany hatrany Andriamatoa Andry Rajoelina isan'ireo velorantso vitany tamin'ny fotoam-piasana voalohany iny ihany koa ny tanamasoandro ary izao iverenan'izao indray nambarany androany fa ovaina ho lasa tanàna vaovao mihitsy ny tanamasoandro any Imeritsiatosika ho afindra any amin'ny tanamasoandro avokoa ny ministera rehetra ananganana hôpitaly manara-penitra sy oniversite ary maso ivo io tanàna vaovao io anova ny tantara isika mitodika amin'ny ho avy isika satria mametraka vina isika mametraka asa ary matoky ny fampandrosoana izay ho apetrantsika eto amin'ity firenena sy Madagasikara malalantsika ity eto amin'itya no ametrahana ny oniversite eto amin'ity toeranity no ametrahana ny hôpitaly eto amin'ity no ametrahana misy quartier des ambassadeurs ihany koa satria ny masovo ny ministera rehetrarehetra ny fitsarana ministera rehetrarehetra dia afindra etia tanamasoandro avokoa zay zany zava-dehibe ny zany zareo ety zany ny tanàna vaovao apetatsika rehefa manomboka io a ho tonga ny ihany koa ny tramway miainga avy eto Antananarivo izay mbola fampanantenana vaovao eo amin'ny lafiny fitaterana ihany koa anokatra lalana ampifandray io tanàna vaovao io amin'ny eto andrenivohitra mirefy 320 kilometatra atongavan'ny tramway any an-toerana araka ny fanazavana izy ny popoka izany fampanantenana rehetra izany androany teny amin'ny fanokafana ny taom-pambolen-kazo teny Imeritsiatosika nandritra ny kabarin'Andriamatoa Andry Rajoelina mbola anantena pokaty fanondroany indray ve izany ny vahoaka ny Imeritsiatosika sa mba efa hisy fiovana na izany aza ny fahafahana manana fivelomana ara-dalàna entina miaina sy ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana aloha izao no tena andrandray ny sara-babem-bahoaka fa vaovao lafim-baovao hafa kosa indray hiarany atsonjay sy fanambanana azy ho samborina i Eliara Bevahiny mpanao politika no sady filoha-lefitry ny fikambanana Masokoro Arivolahy noho ny fanaparitahana vaovao mahakasika ny raharaha mangoky terena anao demonti izany hoe andiso ireo fanambarana nataony manontonona tompon'andraikitra avy any fotony eo amin'ny faritra atsimo andrefana ministra ampirinasa ankehitriny sy manamboninahitra i Eliara Bevahiny araka nitatitra nataony tamin'ny mpanao gazety nanamafy moa ity mpitarika eo anivon'ny fikambanana Masokoro Arivolahy ity fa tsy ilefitra eo anivon'ny fikambanana tsy lefitra
amin'ny ihany koa manoloana ireo fampitahorana ireo raha tsy mivany olana dia ny fampitsorana ireo olona niaro ny taniny izay nampitirina amponja eo ihany koa ny famerenana ny teny ao amin'ny lemaky mangoky ho an'ireo ny tany ao amin'ny lemaky mangoky ho an'ireo fokon'olona nanajary izany antaona ny maro fanampanazavana azy naparitany tamin'ny aino manjery makasika ny fakanany tany ireo fokon'olona nanajary tao Bamangoky taoriny tetikasa nanajariny ireo velaratany hatrany amin'ny 5000 hektara ny manarak'izay dia ny hoe manery ihany koa ry zareo ny tenako sy ny fikambanana zany eto Antananarivo ny fikambanany Masokoro hanao a an'izay ilay a demanti izay zany hoe rehefa tsy manaiky hanao ny fikambanana dia terena ihany koa ny tenako na ny famadika amin'izay rehefa tsy hanao ny tenako dia ny fikambanana ny ombonanay rehetrarehetra moa zany amin'ny sampany eto Antananarivo dia samy tsy misy manaiky an'izay ilay a hanaovan'ny fikambanana na hanaovan'ny tenako an'izay a demanti izay za aloha zany eto amin'ny mafinolevitry ny fikambananahy dia manamarika hoe tsy hanao noviana an'izay a demanti izay tsy hanao ihany koa ny tenako an'izay a fametraham-pialan'izay satria ny brao sy ny sampana teto Antananarivo no nanendri ny tenako ho finolevitra ary nanome ihany koa ny alalana mazava tsara hiresahana ny olana makasika an'io a Bamangoky io sy ny olan'ilay a faritra tsy mandrefana ny lafiny rehetra zany eto a zany manamafy hoe ninninona ho ataonareo za aloha zany dia tsy anao an'izay demanti izay satria rehefa tsy nanaiky moa zany ny tena hoe andeha hoany amin'ny borao satria rehefa vitandrareo le fivoriana ny maraina natsona zany ny atoandro hoe andeha anatrika an'ilay izy anao an'ilay amaky an'ilay taratasy sy hanao an'ilay lettre de démission fa mariako hoe za tsy nety nanantona fa ry zareo indray zany no nandefa iraka ny avy any amin'ny ilay tompona andraikitra ireo zany ny ministra sy ny karazany a nankaty amiko a dia nandresy lahatra amin'izay nanery an'izay le hoe hanaovana an'ilay demanti izay dia manamboninahitra tompona andraikitra eo anivon'ny faritra atsimo andrefana ministra eo anivon'ny governemanta vaovao no isan'ny voatonotonona ao anatin'ity raharaha Bamangoky ity tsy hitsahatra ny famoahana ny zava-misy any an-toerana araka ny fanamariana nataony Eliara Bevahiny raha totsy voavaly ireo fepetra telo takiny ny fikambanana sy ireo fokon'olona raha tianareo ny laminany ity resaka ity misy zavatra anakitelo angatahanay ray avoay ireo le olona anakitelo nogadrainareo mifonja ny morombe ireo satria olona niaro ny taniny sy ny fananany ireo akory fa tsy hoe olona nangalatra sanatsy ny faharoa dia hoy zay hoe avereno amin'ireo le olonaireo ny taniny zay ihanyny anay ny zavatra takinay da ny fahatelo farany anjaran'ny mpitondra fanjakana ngeny manamora ny azahoan'ireo olonaireo e karaha tany ka raha ohatra vahanareo zay zavatra zay dia milaminytsika mijanona eo lay resaka fa nytoerana politika anareo zay mampatahotra anareo tsy diranay indray zay fa anjaranareo ny miaro ny sezanareo fa tsy anjaranay akory ny miaro an'izay ary ny tanjonay koa tsy hoe anozongozina na izy eo amin'ny sezany fa ny tanjonay dia ny hoe tsy mety kosa le fanaovana tsindrofalavo a na fanaovana tsinitsinina ny majinika sara amin'izao satria le olona tambanivohatra satria izy tsy mahitaratasy a satria izy tsy misy mpiaro a dia ampitahorinareo sahala amin'izao kominina telo anivon'ny distrika ny Morombe moa no voakasiky ny tetikasa fanajariana atao any Bamangoky taoriany fanajariana ny ampahatany tany an-toerana dia nambara tamin'ny fokon'olona nipetraka sy nanamainty milaly izany fa efa misy tompony avokoa ny tany raikitra ny fitsipahana izany ary niafara tamin'ny fisamborana olona telo sy fampidirana amponja azy ireo vao maika hiamafy kokoa ny fanaparapahefana eto amin'ny firenena hoy Eliara Bevahiny ary izay antony izay no vao maika mampirisika azy ireo tsy anginatra amin'ny farany vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray tohana manoloana ny fisamborana ireo tompona andraikitra misahana ny doany ny Andranoro Ambohibao voatondro nitondra ilay lohany ilay ankizivavy 40 taona no tapahandoa ireo ampitana fomban-drazana manerana ny nosy tondrombohitra avy eo izy ireo no ampidiran'olona amponja ny antony ampanarahana ny teoetrandro ny lalàna famahaizana mahakasika azy ireo omby asy ihany koa izy ireo nampiatsivin'izy ireo fa samy manana ny asina mampiavaka azy ny doany saingy fady iraisana kosa ny manao sorona olona fanampanazavana mahakasika izay
taona teny amin'ny doany Andranoro ny solotenan'ireo mpitana ny fomban-drazana malagasy manerana ny nosy. Amin'izy ireo tsy ara-drary ny fisamborana ireo vehivavy roa tompona andraikitra misahana io doany io. Notonoany ilay lehilahy no samborona ho nanapa-doha ilay tovovavy 14 taona nariana teny faravohitra ny vatany raha teny anaty dabapako teny anteroka no nahitana ny lohany. Fady ny manao sorona olona amin'ny doany eny Andranoro hoy ny solotenan'izy ireo sahala ny maha afady izany amin'ireo doany rehetra. Tohina ny fonay manoloana ny fisamborana an'ilay olona roa vavy mpiandry an'ity toerana Andranoro ity satria nosamborona izy no nanondrona olon-dratsy nanapa-tendaka izy vavy 14 taona zay tsy teto akory fa tany andreny vohitra tany. De rehefa nisamborona io olona io dia olona tonga mpiandry eto no nitingavany ny tompona andraikitra manam-pahefana nisambotra andry zareo teto hoe andaonareo anaraka anay. Mbola nanontaniana ary hoe iza moa ny tompona andraikitra eto, de hoe zahay tompoko satria zany ry zareo nitsangana teo a dia mampiditra mponjakay. Zany zavatra zany zany mahatohina ny fonay. Nizaniza mety hanondro toerana na mety any am-piangonana iny na mety any amin'ny ministera any io na mety aiza de ampy isamboran'olona ampidirana mponja ve tompoko zany? Mety matahotra fotsiny izy de noho ny taony zany na mianahana izy mamaly resaka na ohatra zany dia ampy ampidirana azy amponja ve zany tompoko. Mila kitihana kosa hoy izy ireo ny lalàna famaizana mahakasika ireo ombiasy izay efa tsy mifanaraka amin'ny toetrandro intsony. Raha voatohina ny aty marary ny afero naizanaiza zany mety ho tratrany zany zavatra ohatran'izany a ary mpahazo an'ireo mpitsabonetim-parazana koa zany. Ohatra nanatina mpimasy anankiray izy dia mitondra fiarovan-tena ka tsy fiarovan-tena angalatra akory ny nanomezan'ilay mpitsabo azy fa rehefa avy eo tsy miantoko ny fanahin'olona ilay mpitsabo rehefa tonga ry ambadika ry sendra nangalatra izy na endrikendrehan'olona mpangalatra tratra ao aminy a ilay fanafody de iny ity de hoe fiarovan-tenako ity fiarovan-tena entinao mangalatra ity iza ny nanomenao an'ity avy de samborona ilay mpitsabo. Zavatra mpitsanga zany zavatra zany avy hatrany de any amponja nefa ny mpitsabo nentim-parazana de tsy midika hoe nanome fanafody hoenti mangalatra akory le olona. Zany zao ny malaza eny amin'ny fitandrona ny filamenana eny a anenjehana ny ombiasa maro isan-karazana kanefa tompoko tsy ahivinay a araka ny lalàna efa voatanisanay teo dia efa tokony ho atao mise à jour io code pénal anenjehana io lalàna famaizana eto Madagasikara io. Misy andininy roa aho hitanay hoentina manenjika ny ombiasa zany kanefa tsy mane tsy le lalàna tsy natao anendrehana ny olona tsy nanao ratsy fa olon'ny ratsy melohina retraretrireto no mampiasa ny ratsy amin'ny fitsaboana nentim-parazana. Mitakiny amoahana ireo vehivavy misahana io doany eny Andranoro io tsy misy atakandro moa izy ireo mpitana fomban-drazana manerana ny nosy. Mbola tsy tapitra ny fampalam-baovao mialohan'ny anohizana ny tapany fahatelo sady farany dia araka isentika kely vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto aloha isika. Ny fampalam-baovao ny lojite hatrany no arahanao amin'izao fotoana izao ho tohizantsika amin'n'ity vaovao manaraka ity indray izay vaovao mahakasika ny orinasa Star. Mpiasa 500 mahery avy eo amin'ny orinasa Star no nomena medaly sy marim-boninahitra ny herinandro lasa teo hetsika fanao n'ity orinasa ity isaky ny 2 taona izany. Ankasitrahana ireo mpiasa sy hanomezana tombontsoa azy ireo. Atafiditra ao anatin'ny fanarahana iombonina izay manome tombontsoa ireo mpiasa ny Stage mihoatra izay efa voafaritry ny lalàna mifehy asa izany. Feno hajariana sy rivonirinina teka aloha no mitatitra ny andinindinin'izay amintsika. Orinasa lehibe mpamokatra zava-pisotro eto Madagasikara mampiasa olona mahery ny 700 ny Stage 70 taona ny jorona ka manome asina hatrany ireo mpiasa ao aminy ka isaky ny 2 taona no anolorany medaly sy marim-boninahitra ho an'ireo mpiasa izay mangataka izany. Ny fanomezana medaly sy marim-boninahitra moa dia efa misy fepetra zay efa ny fanjakana no mametra azy hoe rehefa 10 taona ny sara dia mahazo medaly ohatrazao 5 taona 4 taona rehefa mahafeno an'izay ny mpiasa efa misy sehatra mipetraka atao amin'ny orinasa dia efa fantany hoe efa afaka mametraka fangataka.
fangatana, de o mergea ca fangatana, se fa apine tantera, că se amfucară carana, ne-a tuta taratasia, se ne fa naramas, om să-i fa zuna nimitali să-i. De mi se încă un fan mezan, umeni urnasa azia, zai marpa castrana ian cu, avatia mi urnas, acotra zai fa umina naz, afania, mi fal tantera ca să cere că la zei câte dia, pe ca să ceana ni asa fam care ne isa nandru, zei adone tom de urna să fai ian cua, ni anzara pricet, ni ne înfiara mun, izani marbunata si metaliza. Țină tău de soanzara, tam ni zani medal si marbunata izamu, irio piasa, anem ni fartani, aitana irio uzina si masuvunistara marbe. Ita si tsapa ni eza kana taon ni piasa tam ni taona telo mbropul si juariv, ui kiusa ni tupnanjak cha vua luan, ni saana ni piasa. Izi reo a, ro, piara piasa amna e reo a, tia mamukat. Bandraia, anzar, manmea, ni anzar afrikinia, amni fukatu yurunas, zai tsara tam ni taona telo mbropul si juariv vini. Izi reo a, tia mandoet, mandray andraikitra ny fiarahamonina ny medaly sy ny marim-boninahitra koa an araka ny efa fantatritsika dia fankasitrahana ihany koa avy amin'ny firenena malagasy noho izany asa tsara sy faharetana amin'ny mpiasa ato amin'ny orinasa izany. Toy ny efa fanao nampiarahan'ny stara tamin'ny lanonana fifampiarabanana hatratra ny taona vaovao io fankasitrahana ny mpiasa amin'ny alalan'ny fanolorana medaly sy marim-boninahitra io. Ny ankonany tsika miampita amin'ny tsy maresaka iraisam-pirenena ity toy ny valim-pifidianana tany Comore no mafisy ny vokam-pifidianana ofisialy ny afahalany ny azali asomany anolavy ny fitsarana ny fangatahana fanafoana fifidianana izay nataon'ireo mpanohitra milaza ho tsy manaiky ity vokam-pifidianana ity ireo mpanohitra ka anay hanao fihetsiketsehana manoloana izany. Fanampanazavana azy. Namafisy ny fitsarana tampony ao Comore omaly fa lany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany ny filoha teo aloha Azali Asumani lavy ny mpanohitra tao an-toerana ity valim-pifidianana farany ity izay efa nisy fihetsiketsehana nataon'izy ireo tamin'ny herinandro lasa teo taorian'ny famoana ny vokam-pifidianana vonjimaika. Tamin'ny taona 1977 no nitondra voalohany an'i Comore tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana ny kolonel Azali ary niverina teo amin'ny fitondrana indray rehefa nandresy tamin'ny fifidianana ny taona 1948. Lany tamin'ny salanisa 750 faingoroa isanjato nandritra ny fifidianana izay natao ny 14 janoary lasa teo ity farany ka hitondra ao Comore hatramin'ny taona 2020. Tsy nankatoavy ny fitsarana ny fangatahana fanafoanana ny fifidianana izay nataon'ireo kandida mpanohitra. Tsy ara-dalàna ny taratasy fangatahan'izy ireo ary tsy misy porofo araka ny tombany natao ny fitsarana. Nanambara ireo kandida mpanohitra fa lavin'izy ireo tanteraka ity vokam-pifidianana ity noho ny fisiny osoka nandritra ny fifidianana ary nilaza izy ireo fa hanao hetsika anoerana izany. Atao anaty fampitam-baovao no ny ampanganyireo kandida mpanohitra miisa 5 fa 700 sy fanaparapahefana no ataon'ny fitsarana tampony. Nisy ihany koa ny fanodikodinana vokam-pifidianana ary efa sarotsarom-pifidianana sisa 9 atao iny. Tamin'ny 15 janoary teo no nanambara ny vokatra vonjimaika ny teo anivon'ny CENI ary 270 ny vato azon'ny filoha Azali. Roa andro taorian ny fanambarana nanao fihetsiketsehana manoloana izany ireo tsy mankasitraka ny valim-pifidianana. Tao Moroni nisy andian-jatovo nanao fihetsiketsehana tamin'ny herinandro teo ka nitorabato no mitandro filaminana. Nampiasa bomba mandatsatra ny masy ny mpitandro filaminana araka izany nanaparitahana ireto mpanao fihetsiketsehana. Araka ny nambarany mpamonjy vohina, olona iray no maty ary 9 kosa naratra vokatra izany. Nisy ihany koa ny fandrobana sy ny famaizana ary fanakanan-dalana tao an-toerana nandritra ny fihetsiketsehana. Niatra ihany koa ny couvre-feu tao an-toerana nandritra ny 5 andro, fepetra izay maneho 700 izany ho iatrany ny mpanohitra. Nikorotana ihany koa ny connexion internet tao an-toerana nandritra ny andro maromaro. Nisy ny fisamborana ireo mpanao fihetsiketsehana izay tsy mbola fantatra mazavatra eto ny isany. Mahery ny 200 ny tanora izay notazomin'ny mpitandro filaminana ho iatrany ny mpanohitra izay fanagadrana feno herisetra no hiampanganaizy ireo izany. Tsy fahita firy eo amin'ity firenena ity ny fanoherana tahaka izao.
nangataka ny anaovana journée nationale de protestation na andro natokana ho an'ny etsipanoerana ny mpanohitra ny zoma teo 5 tsinaomby izany any Moroni eo ambany fanaraha-masony mpitandro ny filaminana tanteraka ny ao antoerana amin'izao ka nahitana fitoniana kely tato anatin'ny andro vitsivitsy ambany ny tapa-hafitrihana tamin'ity fifidianana ity hoy ny seny 15 isanjato tamin'ireo mpifidin'ny soratra anarana ihany no tonga nandatsabato araka ny tarehimarika vonjomaika 55 isanjato amin'ireo mpifidy voasoratra anarana miisa 4.3 hetsy no nifidy ireo governora n'ireo nosy telo ao Grande Comore, Ajouan ary Moélie. Il sera donc au sommet de l'archipel jusqu'en 2029. Izany vao azona tolotra tamin'ity androany ity angasitrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany metraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray velona tompoko. Actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Longez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. La sardine à miaraka tsara misakafotina rehetra. Sardine Atlantique, le goût de l'authentique. Université PEF, parcours études et formations, département formation en ligne, étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne, Université PEF, l'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Bevimix, lila tuske kilve yana wa itikulu and now, Bevimix and sardi, ramtad zaba psut matis ma bilbil meni now. Andam din zau, tautamani now.